Kotrana kegel izao dia izao, tsisy resaka lava be intsony fa tonga dia kotrantsika izao dia izao. Manao an'ilay kotrana aho a, dia rehefa avy eo tsika izay vao manao ny resaka. Hitanareo ve? Somary lavidavitra. Hitanareo, ampiako an'ilay feo ito aho dia amin'izay mba samy maheno ihany koa nareo. Ato, hidina ambany aho aloha. Hitanareo ve? Mijanona kely ohatran'izao indry ry piso a. Ialana tsiny fa ohatran'ny maizina be fa aleo handeha amin'io. Hiroso kely eto aho. Dimy minitra elah na indry mijanona ohatran'izao dia midina. Dimy minitra miakatra dia dimy minitra midina. Iray izay. Manaraka. Ary ataoko haingankaingana satria be dia be zavatra tokony atao. Ao ve lisany? Ity izany tsy paopy ity a. Tsy paopy aloha dia ataoko ity izany a. Fa ilay tongotra elah no indry, tongotra elah, tongotra indry no manao an'ilay izy. Atao azy e, mampareraka. Mankovitra sary izany ilay ity e. Ohohoho, loza. Izay ihany. Ah, manaraka. Mihodina kely ohatran'izao indray zahako. Mahatakatra ve ilay micro koa ange atahorako e. Ao. Hitanareo ve? Atao midona aty amin'ny faladia. Eo, dimy minitra. Ah! Vita iny aloha. Manaraka indray midaboka matory. Ialana tsiny fa be korontana be. Sokafana, ampidirina ny fe. Ao. Raha misy baolina eto dia eto anelakelam-peo izany no tiako lazaina. Zay. Mazava ve? Mazava? Mino aho fa mazava amin'ny tsirairay izay. Dia ho hazavaiko fa maninona ary izany mila manao an'izay tsika rehetrarehetra e. Satria Ho an'ny lehilahy sy ho an'ny vehivavy izany tiako lazaina. Hitanareo, mbola misy kotra anankiray tena zava-dehibe. Ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy ity. Fa aloha hihemotra kely indray zahako. Mitingitingina. Raha mitingitingina ohatr'izao ianao an, mijanona kely eo. Mitingitingina midina, dia mijanona kely eo. Mitingitingina midina, dia mijanona kely eo. Zay. Hitanareo ve? Ohatr- Misy fotoana zahako ilay mandihy twerk ireny an, ny twerk koa dia anisany kotrana kegel. Afaka manao daholo na lehilahy na vehivavy. Raha ohatra moa izany hoe ialahy mandeha mankany amin'ny toerana fikotranana, sarotra be koa ialahy handeha twerk e. Raha hoe ao an-trano, tsy misy olana mihitsy. Dia ho an'ny vehivavy koa ndry dia mila manao an'izay. Dia ity akory dia tsy kotrana manena kibo mihitsy fa aleo hazava ny resany. Fa kotrana mahasalama ilay nofo manodidina ny ilay taovantsika izany mandritra ny lely. Inona ilay pelvique ny anaran'ilay izy. Aiza ilay pelvique? Eto amin'ny tapory, eto amin'ny lavakamany ary aty amin'ny lavabody. Dia ohatr'izay koa na eto amin'ny sopirana ary. Eto amin'ny tapory ny dia ny lalan-jaza ary ny lava-body. Ohatr'izay ihany koa ny lehilahy. Dia hoe mila manao an'izay kotrana rehetrarehetra izay hoa an, ny ianareo anankiroa. Isa maraina dia manao an'izay ianareo. Sarotra be ange izany e, zavatra mora kely ange izany e. Hitanareo? Rehefa zatra ianao an, dia tsy misy olana fa mety foana ilay izy. Hanao sary ary za koa. Ialana tsiny aloha fa za ohatra tsy dia mahay sary loatra aho koa fa ho ataoko tsotsotra fotsiny ilay izy. Ity izao ohatra ny latak'elah a. Hitanareo ve? Iny ilay lohan'ny latak'elah iny. Hitanareo ve iny? Anao ilay sarina pelvique a. Ilay nofo a. Oh, loza. Ohatran'ny ratsy izy izany. Tsy maninona fa aleo handeha amin'ny. Dia any anatiny ihany koa dia mbola misy mitohy hatrany anatiny ny latak'elah fa tsy hoe eto ampovoany ihany akory. Hitan'lisa ve io? Dia eto a, aleo fa ho ataoko ohatran'ny tsy nety ity izany. Ataoko loko hafa indray. Ataoko mangamanga izany. Raha ny tokony ho izy a, nofo a ity. Aleo ange averiko kely e. Fa hamadika ilay izy. Ilay ivelany tokony nataoko hoe mangamanga dia ny anatiny tokony natao hoe menamena. Izay fa mety ilay izy. Ialana tsiny aminareo raha ohatra ka hoe ohatran'izao ilay izy. Hitanareo? Dia ity misy nofo eto an. Misy nofo anankiroa eto an. Iny ilay nofo. Hitanareo ve iny? Ao. Dia eto amin'ny ohatran'izao. Dia misy boribory eto an, aty amin'ny lava-bodin'elah eto. Ilay nofo amin'ny lava-bodin'elah. Ho ampiantsika an'ito somary nofo hafahafa eto indray eto. Rehefa ilay misaveraka elah izany dia ohatr'izao ilay izy. Dia misy nofo anankiray koa eto an. Dia eto misy nofo anankiray. Hitanareo ve io? Dia ity ilay nofo eto ambany. Io izay. Ohatr'izao ilay izy. Rehefa mipetraka lisany, rehefa mipetraka manao ohatran'izao izany lisany, mitingitingina manao ohatran'izao, dia jereo fa ohatran'ito sary ito ny paozin'ilay izy. Iny nofo rehetrarehetra manodidina iny, ambony ambany rehetrarehetra iny. Ohatr'izay ihany koa ny an'ny vehivavy. Ohatr'izay koa ny an'ny vehivavy. Ataoko eto ambany ilay izy. Ialana tsiny fa somary ohatran'ny hoe maimaika be za koa, tsy hoe maimaika loatra fa ilaintsika rehetrarehetra ilay izy moa. Za koa izany ohatran'ny hoe tsy dia mahay sary loatra aho fa Hazavaiko anareo izany izy hoe ohatran'ny ahoana ny paozin'ilay izy rehefa ilay Ito izao izy ilay indry ilay rehefa mipetraka iny ry kalapiso kely. Eto farany ambony ny atao hoe clitoris. Hitan-dry ve io? Dia misy an'ilay midina manaraka an'iny ilay mitovy ilay lehilahy teo, ilay tongotra kely anankiroa. Dia mbola midina indray ilay nofo no lazaiko io an. Mbola misy nofo kely ohatran'izao. Dia eto ampovoany eto an, hitanareo ve io? Lavaka amany. Dia ity misy tohiny boribory manao ohatran'izao. Ity ny lavaky ny amany. Hitanareo ve io? Dia eto misy an'ilay nofo boribory hafahafa ihany koa. Hitanareo ve? Dia mbola misy nofo ohatran'izao ihany koa eo. Dia hidina any amin'ny lava-body isika. Ity ilay nofo matevina avy ato amin'ny avy ato amin-dry ato. Dia hiditra ato amin'ny lava-body isika, eto ampovoany no misy ny lava-body. Ity ampovoany ambany ity no misy ny lava-body. Aiza no misy ny lalan-jaza? Dia ity eto ambanin'ny eto eto ambanin'ny lavaka amany dia ity eto no misy ny lalan-jaza. Hitanareo ve io? Somary lavalava ny vidéo fa tsy misy olana izany fa fanazavana daholo ny ataoko. Ohatran'izay ilay izy. Clitoris, lavaka amany, ny lalan-jaza ary ny lava-body. Dia ohatr'izao ny paozin'ilay nofo manodidina rehetra rehetra eo rehefa mitingitingina ianao. Ohatr'izay ihany koa ny ny lehilahy. Ity lavaka amany, ato ny lava-body. Dia ireto ilay nofo manodidina ny lataka. Mino aho fa mazava tsara aminareo izay. Dia mino aho fa hikotrakotrana be daholo amin'izay isa-maraina nareo. Ao! Manodidina daholo amin'izay. Ao ve? Izay fa misaotra anareo manaraka fandaharana dia mankasitraka anareo.